Welcome to my channel, j'espère que vous allez bien. Manahoana e? Misy zavatra tsikaritro izany ity sady tsitsatsitsa tsy aritra. Izy ity moa izany dia hevitro manokana fotsiny fa tsy hoe inona akory sao dia avy indray tonga lafatra mianakavy hoe maniratsira, tsy manaja olona, etsetra etsetra. Fa zavatra mba tsitsatsitsa fotsiny dia mahakasika ny anarana. Ny anarantsika malagasy. Nareo ve tsy mahadinika hoe ny anarantsika malagasy dia miova arakaraky ny génération? Ohatra voalohany amin'izany izao a, nangalako taratasy mihitsiny. Marihako aloha izany fa za a, génération 90 ahako a, dia izany hoe ny dadabeako a sy ny bebeako izany a dia teraka tamin'ny 40 1950 tany. Dia matetika anaran-jareo somary frantsay. Ohatra hoe ry Lucie, Bénédicte, Julien, François, François, Jacqueline, Fulgence, i Arsène, David, Bernard, ry Suzette. Hitanareo, le anarana tonga dia henonareo mafonja, mavesatra be, tonga dia dadabe able sy bebe able be mihitsy le anarana. Dia avy eo a, vita izay a, dia mandeha indray zareo teraka tamin'ny 1960, izany hoe génération an'ny ray aman-drenintsika izany. Zay averiko ihany hoe za 90 a, de zany hoe ny ray aman-dreniko zany 1960 tany, de ny anaran'zareo reo ndray a somary gasigasy kokoa, somary gasigasy vasavasaha eo anelanelany eo, le vasavasaha io zany matetika frantsay foana e, fa ohatran'izany zao ohatran'ny hoe ry Vero, ry Sahondra, Naivo, ry Doda, ry Remy, ry Rija, ry Florence, Sariandry, ry Irène, hitanareo anarana somary frantsay, gasigasy, ohatrohatran'izany e, satria kosa aloha ohatra kosa zao misy anaran'olona zao hitanao any ka misy hoe ohatra Ratolojanahary Sahondra Nirina, firy kay probabilité ahafahanao hieritreritra hoe zaza teraka tamin'ny 2019 zany zaza zany? Hevitro manokana le izy fa za zao raha mahita an'izany anarana izany a de ny ao an-tsaiko voaloha de hoe hay Toto Sahondra ery atsimo tsena izany Hein? De manarak'izay amin'izay a, eo amin'izay miditra ny génération-nay ry zareo teraka 1980 teo zany, de eo ny anaranay somary anelanelany, eo amin'izay manomboka ry Nampoina, ry Miora, ry Domoina, ry Lalaina, ry Cynthia, ry Felana, Ry Rija koa mbola tafiditra ao anatiny foana an. Dia ny anaram-behivavy matetika somary mifarany amin'ny AAA daholo. Ohatra ny hoe raha anarana vazaha zany, ohatra ny hoe ry Alexandra, Cynthia, Prisca, ry AAA mianakavy zany an, tafiditra daholo, ry Sabrina, ohatrohatran'izay daholo azonareo. Ny anaranay génération 90 zany an, dia ohatra ny hoe, sy ny 80 moa zany, ohatra ny hoe anaran'ny fiainana zany raha ohatra ka anarana gasy. Nomena, Dera, Laza. Onja. Hitanareo, ohatran'ny hoe matoanteny sy fototeny daholo izany ny anaranay rehetra rehetra e. Anjara. Uhum. Dia avy eo amin'izay a, ry génération 2000. Dia eto indray manomboka indray a, ny anaran'ireo zanakay. Ohatran'ny hoe Iloaina, sitraky ny aina, tsirinaina. Matetitetika matombotomboka amin'ny an- an- anina, tsy mitomboka izany fa mifarafara amin'ny an- anina daholo, ry Nolan, Yohan, Erwan. Dylan, Mane De ry zareo mifarany amin'ny tsotsotso, Ikoriantsoa, Miotsoa, Miarintsoa, ry Firarintsoa rehetra reny a, de anaran-janakay daholo. De somary misy koa lesy un peu peu american, genre ohatran'ny hoe Jason, Diane, Sharon, Anael, de le anarana somary tsy de fahita reny hoe Ezra, zavatra ohatrohatran'izay ny anaran-janakay. Fa rehefa mandinika zany amin'izao a, De any aoriana any zany a, ny zafikeliko zany de hiantso anah hoe bebe Nampoina. Na ataoko fotsiny hoe nièce-ko sy neveu-ako zany zao rehefa miantso anah de Toto Nampoina. Hitanareo tsy totoable mihitsy le anarana, tsy fafarable, tsy totoable, tsy neniraivoable. Nefany an, tamin'ny andro ry Toto antsika tena mety be mihitsy hoe Toto Vero. Neny fara sahoby tonga de hitanareo tonga de totoable be ry dada fara rakoto tonga de mety tsara mihitsy le izy fa nataoko fotsiny ary hoe zanakay ny zanakay zany rehefa ohatry ny zafikeliny ry zareo an anina retraretra dadabe Erwan bebe Sharon Ohatran'ny tsy bebe able mihitsy le anarana fa zay zany e, zay, zay le anarana de any aoriana any zany amin'ny génération manaraka any aoriana any, any amin'ny zafikelinay sy ny zafiafinay zany de lasa ohatr'izay, za zany lasa bebe Nampoina de misy zany any aoriana any hoe bebe, dadabe Jason. Zay, zay fa zavatra tsisy fotony zany resako zany fa de mino aho fa mba nahita anarana, ho anareo ze ze miandriandry zaza de mba mety misimisy anarana sopapa kely any. Zay, veloma. Oroka mamy kay adino.